Mahatrany to klasy toboko vavy tonga soa indray to amin'ny fandarana sur le point amin'ity ala ity ankasitranatrany nareo izay misafidy ny roa amby sifolo teboka efatra sy ny fahita alavitra toy ny mahazatra dia manamba indray ny fandarantsika amin'ity anio ity Andriamatoa Raolinarivo Paolo izay administrateur civil sady mpanolotsaina manoka ny premier ministre miarabanao tompoko tonga soa indray ito amin'ny fandarana sur le point. Faly miaraba namana Alpha de faly miaraba ny technicien ary faly miaraba ny vahoaka malagasy zay manaraka tsy tapaka nyty fandarana sur le point tommy record ya zatoato Andriamatoa mpanolotsaina manokana nisy voatonontonona ny anaranao ny mahakasika any lafin-javatra maro isan-karazany mahakasika ny tolona itsy fa to nisy ny laza fa anisany miray petsapetsa sy manomana ny antsoina hoe gros bras amina hetsika itseroa ianao afaka hitondranao fanamariana ny mahakasika zay toko. Afaka de afaka tokoa namanalo fa tsisy fanamarina tena ambonin'ilay newsna tamin'ny baiboly ho an'ny tenako sy ho an'ny taranako ny fanafohezako azy satria mbola tsisy olombelona tamin'ity tanin'ny Madagasikara ty noendrikendrehina ka sahy nanamarina ny tenany ka hitazona baiboly hoe raha nandray an'izany vola zany ny tenako Raolinarivo Solonavalo Paolo Emilio ka entina hamonoana ny afo hanakaramana ny gros bras hanimbana ny tolona zay ataon'olona amin'ny 13 mai de tsy hovanik'olona izaho sy ny taranako raha tohizako le izy moa ve ireo mpitarika eo amin'ny 13 mai zay nasahy nanonona ny anarako tsisy fanadihadiana namanalfa ary nalefa mihainao manjery raha vavy eto amin'ity Madagasikara ty moa ve mba mahasahy mitazona baiboly mitovy amiko ry zareo hoe tena olo marina ary sy nanendrikendrika mino fa tsy asahy satria anatin'ny tolona salamin'io tolom-bahoaka efa indroa niatrika tolom-bahoaka tamin'ny taona 2010 de tamin'ny taona 2010 fa tsy maintsy misy olo tadiavina atao bouc émissaire tsy maintsy misy olo tadiavina atao victime zay ny antsoina hoe politique de victimisation anatina lutte populaire salamiregny ka eto ao zany dia manamarika ho hitan'ny tany mamonina ho hitan'ny tany mandanitra fa disciple ireo namanao amin'ny 13 mai nitetika hampamono aho anatin'le tolona satria mahasahy miteny aho raha misy olona folo nanao ny fahamarinana na dia ao anatin'ny fitondrana dia anisan'ny tenako ary madio ny tanako namany Alpha ho hitan'ny vahoaka malagasy zany fa nagaga fotsiny hoe inona ny anasokatanany olona marina eto de misarika ny sainy maro satria raha mitohy zao diabolisation zao raha mitohy ny incitation à la haine raha mitohy ny campagne de dénigrement atao am'ireo zay mba te handray anjara te handray andraikitra amin'ny firenena za mino fa hisy crise de prise de responsabilité eto Madagasikara satria ny olona rehetra zany raha manaiky nomination na manaiky ny fanendrena azy de holazaina fa diable ary grave be le zay fiatraikany zay zavatra zay ho anay technicienne zay mba manana faniriana hatrambola kely hoe hitondra anjara brique hampandrosoana ny firenena na ny fitiavatany raza namanalfa tsy ho isy tsony eto Madagasikara satria zay olona manaiky hiasa sy handray andraikitra anatina régime anankiray ohatra régime ny HVM zao de lokoina hoe HVM inona moa ny maharatsy ny HVM tsisy maharatsy miditra anaty antoko raha madio ianao fa eto ao zany de hiverina amin'ny zavatra ny teneniko hatram'izay ary archive numérique ty tsy ho voafafa mandrakizay mipetraka mandrakizay anatin'ny archive numérique ny zavatra tenenina raha roatanao latsaka na conseiller na mpanolotsaina tany primature sy nitsahatra ho ny teny am'ireo mpitondra fanjakana ambony eto Madagasikara hoe zao ny mety zao ny tsy mety jereo ny eo amin'ny fitsarana jereo amin'ny domaine jereo amin'ny topo raha resaka tany fa ao efa misy taranakan'olona mpangalatra tany tsy vao tamin'ny régime ny hery mampianina ny sian'izany halatra tany zany namany Alpha ohatra efa nisy nanomboka tamin'ny fanjanaha tany ka nidimbiasy sika rehefa nahazo fahafahana isika ary mbola misy hatram'izao namorodana ty fitondrana ty mbola misy ireo mpangalatra tany reo satria inona ny antony tsy mba nisy mpitondra nahasahany nanafay zany mpangalatra zany mitovy am'izany ireo mpanondrana omby efa nisy satriny ela mba to mihena ny isan'ny omby tsika eto fa tsy mitombo efa misy mitovy am'izany ireo mpanafina vary
efa nisy atinela matao nisy mosary foana teto Madagasikara ary misy olona efa tompony vary eto mitovy am'zany daholo ny la vanille sy ny sisa ary ny bois de rose efa misy tompony ka zay zavatra zay zany de tsotra ny teniko tsy adala izahay ny teny hatram'izay hoe manaova ny tsara fa mandalo ny fahefana za tsy hanozona niza ary isorako anareo amin'ny eto amin'ny télé sy radio record nanasa satria mbola misy olona mieritreritra hoe tsisy olo marina ny ao anaty fitondrana misy de misy tokoa ary misy ny te hampandroso ny tanindrazany fa ny olana vitsy zahay tsy manambola tsy manakarena de tsy henoana rehefa tsisy zavatra tolotra eto Madagasikara de tape manampitsofina ny olona rehetra na ny vahoaka zany na ny mpiara-miasa zany indrindrindrindra ny mpanohitra ka zay zavatra zay no isitomako ny sainy maro ao anatin'izao krizy zao na iza hitondra eto Madagasikara raha tsy miova ny toetsaitsika de tsy maintsy mahantra foana isika mandrakizay ary ny tena mampalahelo izay miezaka hanao ny marina sy tonga saina hanao ny marina de igny ndray no henjehina salamy nahazo ahy teny amin'ny 13 mai raha mahasay ho any amin'ny 13 mai sy nareo rehetra ny ratsy de mba mitazoma baiboly tompoko lahy sy tompoko vavy hoe tolona ty de hataonay ho an'ny vahoaka fa tsy ho haintinay hangalana fahefana sy ho haintinay atao fitadiavam-bola sy ho haintinay hanaovana zaho raha misy mahasahy mitazona an'izay baiboly zay nareo de miozina amin'ny tenanareo sy ny taranaka nareo hoe tsy ho vanina koa raha ohatra ka sain-jasy no haintina igny tsisy mahasahy mitazona baiboly igny satria olona efa teo olona efa nitondra ary zany nahatonga anay satria marobe ny miteny hoe ianao tokony ho tiany vahoaka fa ianao mbola ao anatiny ao no mahatonga anao ratsy miaraka mahasy VM diso le fitsarana diso le fiheverana avy aiza ka isika miteny kristianina avy aiza i Mosesy ho ny sasany i Moizy no nanafaka ny zanak'Israely tao andapa avy aiza i Josefa nahatonga nanavitra ny raha lahiny zay namaritra azy ho lasa andevo avy ao andapa rehefa tonga ny mosary izy ihany nanavitra ny havana nahatonga na hanaiky ny fanendray ny prime ministre ho mpanolotsaina de mba ao mahapaka miaro ny fireneko miaro ny vahoaka mandray anjara briky ary tsy very anjara am'zany ny poniny Tananarivo teto betsaka ianareo zay narovako tamy tany eto de verina am'izay eo amin'ny resaka 13 mai izaho Paolo Raholinarivo sy olona valona de tsy manameloka ny tolom-bahoaka inona ny antony raha ataonao indray mitompo maso satria anao mpanao gazety mitondra caméra anao de ataovy indray mitompo maso fa vahoaka frustré io vahoaka ny 13 mai io tsy resaka fakahalanana fa olona misedra olana tanatin'ny fitondranay zay efatra taona zay no eo amin'ny 13 mai zay nitsany mezatsiny azy satria nisy taminay mpitondra noho ny zahozaho misy ny tsy mihaino misy reo nanao affectation abusive misy ny olona reo victime ny insécurité namoy fananana namoy aina ny havany misy olona reo victime mosary ary miandrandra vaholana am'ireo mpitarika reo za miteny aminao namanala fa na mpitarika posy ny taona ny nahasahy ny taon'olona ny 13 mai feno mitovy amin'io ihany nisan'ny olona igny satria tao anatin'ny fijaliany vahoaka malagasy za tsy hoe manameloka ny mpitondra betsaka ngeny zavatra vita eto misy zavatra vita teto fa ny olona tsy te halala an'izay satria inona ny antony nisy zay campagne de dénigrement zay nataony hainao manjery tam'ireo mpitondra reo nandritra ny efatra taona nisy l'incitation à la haine natao zay hankalana n'olona hoe raha vao miditra anaty fitondrana raha vao handray andraikitra anao na fonctionnaire anao na inona na mifomba dio na madio tanana de olondrasy diable raha vao azo VM de diable de izay fitambarany zavatra zay no mandahitra io ka raha vao anao mitenen'olona hoe ino azo VM de matin'olona anao zay raha sy vaopa nefa nahatonga ny olona handray andraikitra hilatsaka ho fidina hitondra firenena de hanavitra ny vahoaka malagasy de eo zany no iverenako amitsika mpitondra anatra ho tsika io raha savainareo ny archive numérique maro zay rorako lany zay nitenenako hoe zao ny mety zao ny tsy mety zao ny tokony hatao zao ny tsy azo atao ary misy olona ravaina fotsiny ny volamena ampinanina za poizina sy ny sisany mananjary ny ao ilaka ka fasan'olona arodany mpangady vato manao herisetra any ambilo be misy olona gadra fotsiny fa manana tany manana karera misy vato ary Moramanga misy olona narivo amanaliny ravaina vazaha anankiray ny taniny tsy mba nisy niaro ny tenako zao ny niaro azy
ary za mbola tsisy samboady namana alfa mbola tsisy ninninina efa nanao ary mbola hanao ho ny tanindrazako fa ny mampalahelo ahy fotsiny hoe maninona no enjehina ny olona marina maninona ampidirina anaty harona anankiray ao hoe rehefa mitondra anatin'ny tafiditra anatin'ny fitondrana ny régime ny HVM dia olon-drasy daholo tsia dia tsia fa izahay dia azonareo savana ny dossier rehetra any hoe izy mba manana alahelo amiko na tsy conseiller aho na ho conseiller aho rehefa madio dia madio rehefa maloto dia maloto fa ivelany le fahazavanao teo koko hoe ireo olona izay tonga nivony 13 mai dia olona mahatsapa fa hoe marary ao anatin'le crise ao anatin'le fahantrana dia amin'ny lafiny ray ihany koa nefa anao miteny fa nisy ihany koa ny antsoavy nataonao mpitondra amin'izao fotoana izao raha ny fahitanao azy mitombona hoe ny fitakiny ireo mpitolona amin'ny 13 mai amin'ny fanalana ny filoham-pirenena Rajoelina raha izay faharoa manakaraka amin'izay amin'izao fotoana izao dia voizina ny karazana hoe fifampidininy samy malagasy mandeha midinika iarahana amin'ny FFKM amin'izao fotoana izao ny zavatra tsy karatra nefa ny to vitsy ihany ny ireo namaly ny antso ny FFKM raha tsy resaka ny anivon'ny fitondrana zao ny sombaram-bahoaka izay nampandany amin'ny lalam-pifidiahana iny zara raha nisy folo mahery teo no roapolo mahery teo nantsony FFKM tena vohim-piraisana misy antony manokana ve mahakasika zay rehetra zay tompoko ary mety ahomby ve nidiniky samy malagasy etsy ankila ihany koa nefa misy ireo mandany isin'ny fanelalana izay ataony vahiny misaotra anao am'izay fanontaniana zay ho raisiko ny voalohany rariny tsy hitsiny raha mikiakiaka ny olona nareo mpanao gazety mahafantatra ny fitaraina ny olona hatram'izay satria inona ny antony variana miregle ny adilahy politika izahay mpitondra fa tsy nijery ny sosialim-bahoaka tsy nijery ny problème économique tsy nijery le resaka insécurité tsy nijery ny resaka fiakarany vidin-javatra ny inflation tsy sitrapony nay mpitondra nefa zany zavatra zany satria araka ny teneniko teo zay misy ireo mpanakandalana misy ny blocage ary zay ny nampalahelo ahy mpanohitra malagasy dia zay fanakanan-dalana zay tsy mba mpanohitra manome vahaolana fa mpanohitra manao zay tsy hampasy zay tsy hampigiaka ho ny terme-ny zalahy tanora ny mpitondra zay mifandimby eo zay zavatra zay nefa loza nefa tsisy karitra ny vahoaka hoe ny fanakanana ny olona manana initiative hampandrosa ny firenena nge dia fa fahotany nefa am'izao fotoana zao ireo milaza mpanohitra ny mahazo olona marobegny mihevitra zany ireo vahoaka reo fa ny tsy fahaizan'ny mpitondra no mahatonga an'izao fiasco zao nefa io fiasco io zavatra ivavahany sasany avy atao mpanohitra isan'andro ary ampihariny zao ny tena olana olona ray dia afaka mibloquer système namana alfa fa olona ray koa tsy afaka hanova système izy telo angeny zao ny blocage ny Madagasikara président Hery président Ravalomanana président Andry ary misy koa zany misy voix dissidente koa hafany efa manomboka miakatra zay tena olona telo zay no olana eto fa tsy resaka firehekevitra tsy resaka inona tsy resaka fampandrosoana sy ny sisa eto aho dia miverina am'izay am'le teninao teo hoe rariny sy nihitsiny hoe raha ny faharariny vahoaka za tsy manome tsiny izay nampikiakiakahy zay nampikiakiakahy hatram'izay nandritra ny 2 taona latsaka ho ny tabatabako teto hoe izy ary misy olona tsy tokony halay haisorina amin'ny taniny haroviny vahoaka malagasy amin'ny taniny haroviny any ilagaka haroviny any mananjary haroviny any soavo masoandro haroviny any moramanga misy problème mety président misy olona anatin'ny olona tendrenareo ety président mamalakira mampiatra le fahefanam-pindraminy aminy hampizaliana vahoaka handravana tanin'olona hanaovana kolokolo sy ny sisa sy ny henoanao zaho ao tsy manozona fa raha mba nisy ny haino ahy ihany dia hahatsapa hoe marina ka ile nitenen'le zalahy igny dia mikasika n'le fanontanianao aona le fampihavanana le fanontania voalohany aloha hoe mitombona sy ara-drariny ve le fitakiny le fitakina am'izay ampialan'ny filoham-pirenena amin'izao mitodika aminareo mpitolona kosa hoe za mpandalan'ny demokrasia za républicaine za tsy de genre n'olona azy horohoroana hoe marobe ny vahoaka ary dia ho tapenam-bava apolo sy teny fa araka ny constitution de tsy mitombona ny fanarisorana olona avela ho lany mandany za zao tsy miaro ny président Hery fa za kosa manana eritreritra hitondra nyty firenena ty mitovy aminareo fa tsy ho alaiko any an-dalambe ny ahy ny fahefana fa amin'ny alalan'ny fifidianana rehefa tombo taona tsara aho de tadidizy fa tsy maintsy ilasaka président de république aho eto fa mbola tsy fotoanany zao fa tsy mety aza ananaranareo anay taranaka any aorina sy ny taranaka sika mihoavy ny fandravana fahefana eny an-dalambe
tsisy tombotsony azo tam'izany teto, efa nanao 72, efa nanao ny 91, efa nanao ny 2002, efa nanao ny 2009, nakaiza isika mbola ianareo hiany, mbola zay nitenenako hoe raha mahasahinareo mitazoma baiboly raha mifo madio nitaritanareo vahoaka eo, ka tsy handray fahefana ianareo, tsy handray toerana raha fa tonga ny fizarany toerana. Faharoa manarakaraka an'izay, tsy mety ao anatin'ny pays démocratique zany miteny hoe miala ny président zany avela fa olaniny mandany io, inona tsy andronareo amin'ny 4 mois 3 mois. Ary za de eto de miteny amin'ny maha juriste, amin'ny maha olona mahintsy ahy ty ao archive numérique sy voafafa mandrakizay, aoka isika raha hitady vaholana mba ho vaholana anatina constitution. Isika ihany niteny hoe menomenona 4 taona 4 taona lasa zay hoe tsy narahana ny article 54 fa zao de za koa mba manontany mba miteny hoe araho amin'ny akapoben'ny constitution. Voalohany indrindra zay ao anaty constitution tompoko lahy sy tompoko vavy ny terme transition dikan'izay 6000 an'izany eto sy tokony ampiharina eto Madagasikara intsony zany fa nanimba firenena. Ny directeur militaire article filo amin'ny constitution misy an'izay na manala fa mba manontany ianao tsisy, sy tokony hampiharina eto. Fa maninona le réconciliation nationale no tsy narahina de nareo samy mpanao politika ihany no miady atrano, satria raha vao tsy metimety amin'ny rakoto de tsy akeny rabe, raha vao tsy metimety amin'ny rabe de tsy akeny randria, de amoronanareo ady foana amity tanin'ny Madagasikara ty ady seza. Tokony mianatra anareo na mitady zavatra hafa hazahonareo seza fa tsy korotanina le fiainam-bahoaka. Izahay koa de tsy manaiky na hisinina eto olo-pirenena malagasy zahay de tsy manaiky ny fahefana ravaina ny andalambe. Iza ke ny fiden'ny président hery ianareo hiany, iza ny nampandany azy sy ny mapara hiany. Ary ny tena loza na manaly fa mbola hiady ny team sy ny mapara, dikan'izay zany raha tafahalandreo ny olona halaindreo mbola hiady toerana, hiady ny hitarika eto ry zareo reo, mbola crise io, mbola crise vaovao. Ka izay ny tenenanay eto hoe avelao ho lany ny mandat iverenako. Inona ny solution? Tsotra ny solution todika amin'ny président sy baiboly io lalam-pifidianana io azovana io ny source ny problème teto de io koa ny solution azovana nge io e. Ary za de tsy fataka ve zao finany mataraty io neny nanomboan'ny fitakina ary raha fetsy ny lalam-pifidiana fa tsy lalam-patorena, lalam-pifidiana fa tsy lalam-patorena. Raha ny fetsy ny mpitondra no vainy haingakaingany io lalam-pifidianana io de hita eo am'izay inona ny tadiaviny zareo eo amin'ny 13 mai rehefa vita ovany zavatra nitakiny voalohany, nefa tsisy zay hafetsena zay ary mety tsy vonona hifampihaino de lasa problème izy am'izao fotoana zao. Faharoa manarakaraka an'izay mitodika amin'ny HCCE tsy mila hirahina, tsy mila handehanana vahoaka marobe any nareo fa nareo olona intellectuel mahalala tsara ny rariny sy ny hitsiny sy ny izy sy ny tsizy, ka aoka ho jereo hoe aiza ho aiza am'ireo article reo no anticonstitutionnel de aiza ho aiza ny constitutionnel de ataovy ny avinareo, ataovy déclareo le izy asasiana tahotra satria io ihany ny problème eto. Ary zany mahagaga de zao namana lafa maninona tsy mba misy mipoitra ireo député lazaina fa nahazo vola mba manamarina ny tenany. Salaminay zao nitenenina hoe nandray vola de nandaza hay ary mbola niena tamin'ny baiboly masina hoe sy nanao. Fa maninona tsisy mipoitra reny olona reny de aiza daholo monsieur le président reo olona bevava manodidina anao reo, aiza daholo reo mpanolotsaina diso anao reo mba mampiteneno raha mahasa miseho tele sala am'izao ataoko zao, satria za na tsisy ny zavatra nitambitambeziko taminareo fa nirariny sy nihitsy ny zavatra tiako hapetraka taminatin'ny fitondrana atsika fa tsy nihenoanao. Aiza le olona mpamendrofendro mpanoraka hoditrakondro anareo, aiza izy am'izao fotoana zao misitrika daholo mbola Paolo rery zay nilazaina ary zay nitenenina ny premier ministre hoe sory ny conseillernao fa tsy ilainay io mbola za rery no miteny marina eto ary mbola za miteny hoe tsy mety ny fanesorana anao président. Tsy atahorako an'izaniza zany na sady tsisy horohoroana eto hiteny an'izany fa zany ny rariny ny marina sy ny hitsiny izany no anatina constitution alternance démocratique. Tsy haiko na mahiratra daholo sika tsy mahalala ny dikan'izay fa fifandimbiasa toerana manaraka ny principe démocratique ny antsoina alternance démocratique. Mbola tsisy olona mahasahy niteneny zany teto président fa za rery ny miseho télé aloha zao hitako fa reo olona mpanolotsaina anao vilanareo mandositra daholo milefa fa za mbola miteny hoe tsy mety ny fanesorana ny président de république raha tsy lany mandany. Élection nipetrahany teo de tokony élection ny manala azy fa kosa ny règle de jeu namboaro rehefa tsy ekeny maro io lalam-pifidianan'io tompoko lahy sy tompoko vavy
de ovao azo ataony manovan'io ary hadisoana hatram'izay ile misy mampirisika hoe tsy mety amin'ny mpitondra tsy mety amin'ny fanjakana miova hevitra non famonoa tena zany efa hitatsika io vokany zavatra tsy fihenoana olona ny vokany torohevitra diso atorony zay mpanoro hevitra diso sy ny fitiavatena sy ny monopole sy ny abus sy ny corruption efa hitatsika ny vokan'izao ary zay fa niteneniko sanandro hoe raha mba manana fahefana mandalo anao vosoa ho an'ny vahoaka la izy fa hanenena nange refa vahoaka mivadika biby ny vahoaka anany zao izy ny mahasahy mitenety tsy misy mbola izahay ihany mbola manohy ny miteny satria madio tanana zay sapitahorina ninona na dossier inona ho fongarinao na ho fongarina atrandanitra na ambany tany tsy misy mitondra fitoniana ve tompony ny hoe fanarehana indray fandinina indray olona ampafidiahany io mitondra fitoniana mety ampijana ihany koa nytolona ataony sombaramboaka eny amin'ny présumé raha bonne foi ireo mpitolo eny amin'ny présumé de mitondra fitoniana ny fanovanany io lalam-pifidianany io miteny aminao hoe raha bonne foi ry zareo fa raha mauvaise foi izy sy zavatra azo atao de zao koa mba tiako tsindrina kely moa ve ianareo mitarika ny tolo eny amin'ny présumé zaho tsy manome tsiny fa mametraka fanontanina afaka manome garantie ve nareo fa raha miala ny olona esorinareo de ho voky ny vahoaka hiverina amin'ny asa reo very asa tamin'ny crise efa nifandimby teto zay hitsangana ve ny maty zay fanontanina zay mba tokony ho valiana satria raha efa ahitako anareo ao ohatrany tsy bonne foi raha bonne foi nareo de mametraha tanana amin'ny baiboly aloha de faharoa manarakaraka an'izay manao garantie manao signature nareo za tsy manome tsiny fa manao signature fotsiny hoe hiadana nareo ry vahoaka malagasy hiada-pinaritra hisy vary foana anatin'ny volagninareo ao sy ny sisa hisy laoka hena matavy mihinana gisa foana tsiketo manana trano manana tany sy ny sisa de raha zavatra zay ny vitanareo sonia na izaho koa mety hilatsaka eny amin'ny présumé agny hanamafy orinazy satria namanaly fa tsy afenina mijaly ny vahoaka malagasy fa diranovana ny vahoaka malagasy fa tsy fantatra hoe anizany tombotsoa nanakanana ny olona te hanao zavatra teto ka tsy nahatody ny asany anizany tombotsoa honohony zay nomena fahefana ka tsy nanatateraka an'izay fahefana zay hanasoavana ny vahoaka sy ny valalabe mandry efa naverimberiko teto zay hoe mandalo ny fahefana mandalo ny toerana fa maninona raha hanaovana soa sy harovana ny vahoaka telo ane ny fonction régalienne tena ahafana mampandroso firenena namanalo fe de tsinona fa ny voalohany fiarovana ny ain'olona sy ny fananany faharoa fitadiavana vahaolana amin'ny problème socio-économique culturel etc politique etc ary fahatelo fidivana amin'ny fahavalo satria anatina firenena de misy ny fahavalo anatiny misy ny fahavalo avy ivelany ino ny fahavalo avy ivelany ireo mafia ireo mampiasa vola sy mangalatra ny harenatsika eto ny fahavalo anatiny ireo zay mahafantatra hoe sarotra ny mitondra nefa manakandalana manao blocage tsy ampandroso ny firenena mitady fiasco mba halasa dranomasy ny vahoaka malagasy mba tsy hitiavany vahoaka malagasy izay mitondra azy eo sy zao mpitondra am'izao ihany tratran'izany fa tao ireo taloha reo ary antanio ireo président ny fandimby hoe sitraponareo hoe nampahantratsika malagasy ny valy ny tia fa le système tsy voafehy na président Rajoelina aza aty afara izy vao namoaka ny initiative pour l'émergence de Madagascar fa taiza izy tamin'ny andro nitondrany 5 taona teteza mita nisy imporin'ireo mpitoraka hodin'akondro nisy imporin'ireo mpamendry fendro nisy imporin'ireo lefa zatra manipulateur tsy afaka nampisehony zay izy zay vina zay zao koa zao misy sasany hanao vina de folaka andatiny koa ny vina satria ina ary nitetetehiny amty 2030 ty nefa ny zavatra tsy fantatsika nipetraka teo ny objectif de millénaire pour le développement nanomboka 2015 iny hatramy 2030 ODD zany zavatra zany tonga de vina lavitra be ary na ny président ny Frantsa na ny président ny États-Unis d'Amérique mitondra am'izao sy hahatratra tsony eny zany ny vina de ODD 2000 fahataperany ODD 2030 zany ka izay zany jeretsika ary nampalahelo teto de zao betsaka ireo politika nationale zay nentin'ny mpitondra zay ny fandimby teto tamin'ny bonne foi fa tsisy tody hatram'ny farany fa folaka andatony tamin'ny président Tsiranana teo ny politika ny kibo tonga président Ratsiraka révolution socialiste mbola niverina Ratsiraka de tonga ny république écologique sy ny sisa tonga Ravalomanana mapy tonga ny président Savelbera ento miakatra ty firenena ty tonga zao i président Hery zao de vina fisandratana sy ny sisa fa mbola tsisy ireo politika reo mbola tsisy tody hatram'ny farany satria isika malagasy de mandrava efa ny gafy
manao folakan-datony zay olona manana eritreritra hanao zavatra tsara am'ty tanindrazana ty. Le fantenana teo le resaka fanelanelana sy ny diniky samy malagasy en tout cas afana ivoana amin'ny krizy sy handamiana ny fiantenana amin'ny ankapobeny am'izao ve ny fisin'izay dinika zay efa betsaka moa rehefa manekitrehitra ny hoe hiroso hanelanelana ireo tsy mitovy hevitra indrindra moa ireo solombavam-bahoaka eo ny FFKM izay efa anatina am'izao fotoana izao ak nefa nambarako teo efa manomboka sy mahakivikivy ihany satria zara misy ireo olona antsoina ho elanelanina tsy tonga am'izany fanelanelana izany eo ihany koa ny vahiny manekitrehitra ny roso am'izay eo ihany koa ny CFM izay nanolo-kevitra fa ilaina ny fampididiany samy malagasy raha tena mahany krizy ny hevitra manokana. Ny alo ny hevitra manokana de tsotra olon-dehibe aby nareo mpanao politika reo mahafantatra ny tokony ho izy sy ny tsy tokony ho izy raha ohatra ka tsy miala zany président de tsy hijanona zany grevy zay raha ohatra ka ny fomba fijery ny 13 mai de aiza ho aiza ny placen'le vahoaka manoloana an'izay zavatra zay ezahana akatso ny raha-raha-mpanjakana rehetra izy ny hijenjany vokany isika ihany raha mikasika ny fanelanelanana impiry ho elanelanina moa nareo mpanao politika io maninona nareo sy mifamono maty agny saminareo fa maninona le firenena sy ny vahoaka no entina anatina katerena na hiteninona ny FFKM na hiteninona ny CFM na hiteniza mpanelanelan'ny raisam-pirenena hihavana ihany ingereo hihavana ihany mpanao politika reo ary nitetika an'zareo reo de hizara seza partage de gâteau etigna ny ranona série ty anianina ity crème ty anianina ny anatiny ty misy raha ty anianina sinsi izay ihany ny afarany io fa mbola tsisy am'ireo mpitarika reo mbo niteny hoe aiza ho aiza ny vahaolana am problème social aiza ho aiza ny vahaolana am problème économique iza mbo nitondra vahaolana tena micro tegny resaka insécurité sy zay ny azy reo fa miala rakoto miala rabe hiditra izahay zay zavatra zay zany tsy hitondra vahaolana eto zao fotsiny ny hafatra ny tantarany eny hisary mba meteza alamina hiany mba meteza elanelanina hiany anareo satria anareo hihavana hiany ho iaho de ny mbola misy mpanelanelana satria na io vahoaka manaraka anao androany io raha fa tratrany guerre d'usure io mihanoana ary mbola tsy manambola noho ny tsy fananany teo aloha io hivadika aminareo mpitarika ka tsy aleo ave mba miditra hanelanelana ny FFKM sy ny CFM mba manaraka satria nareo ao hihavana hiany hizara gâteau hiany nareo tsy aleo mba misy solotenan'Andriamanitra mampihavana nareo to zay tonga ny andro farany sitanareo tsony ny hatao de nareo hiany ny hifampibisibisika hoe ampy zay ry le retsy de zay zavatra zay zany ny tenenako eto hoe aza mifanala baraka samy malagasy mitodika amin'ny fanelanelana ny raisam-pirenena raha ohatra ka tena ho henoana ny fanelanelana ny raisam-pirenena de aoka am'izay lahy ho vaholana anatin'ny constitution lalam-pandrenana malagasy sy hahasoany vahoaka malagasy no aroso mbola sy zavatra superficiel satria raha mbo mivaona amin'ny lalam-pandrenana eo isika de mbola mitarika ny Madagasikara any amin'ny kizo mbola mitarika ny Madagasikara tsy hanao an'izany fampihavana-pirenena zany tsy hanao an'izany consolidation de la paix zany tsy hanao an'izany fifandraisan-tanana faobe sy famelana faobe zany ary eto de miteny misy sosikevitra tokony hanao pacte de non agression ireo mpanao politika reo fa zay nitarika olana teto satria raha fa tonga tamin'ny fitondrany niala tamin'ny fitondrany ny PDS ny PSD de nenjena natao hazalambo zay PSD rehetra de niditra ny Arema de niala tamin'ny toerany tsy eotsony ny Arema de natao hazalambo natao ny NDD hazalambo ny Arema rehefa tonga tamin'ny toerany NDD ainsi de suite tonga ny team nanao hazalambo ny Arema zao mamparatsy team ny famono maty teo de izy zao minamana de manao hazalambo ny HVM de zay zavatra zay nefa tsy tokony hatao satria samy malagasy iketo ny teknisianina manaiky handray andraikitra tompoko lasy tompoko vavy de tsy hoe fanekeny hiditra anatina toko politika zay fa zay mampiasa mpanjakana ny mpiasa mpanjakana eto de mitodika amin'ny fonctionnaire volam-bahoaka ny nankaramana atsika tsy anatina toko isika tsy antoko no na fonctionnaire atsika tsy haiko ny anareo
fa niahy ny fahaizako ny stylo ny nahafahako tamin'ny namana tegna fa sisy arematy na napaka namapara na tima na TGV sisy velomony zany teto na INDD na leader fanily na MMM za sy ny velomony zany ary sy zany naha fa aoka sika fonctionnaire mba hijoro am'izay zavatra zay hoe misy lalàna mifehy tsika io de aoka kosa sy horohoroana ny olona rehefa tsy mandeha amin'ny 13 mai aoka kosa sy horohoroana any amin'ny ministère sy horohoroana sika mpanjakana koa ny olona te handeha satria raha nitadiavy sika hiany io raha ny hain'olona sika sisy olona nitolona tegny raha ny hain'olona nge za io raha nanaraka zay nitenenina hoe zao ny marina zao ny hitsiny ataon'izao l'insécurité ataon'izao ty corruption ty ataon'izao mba tsy hahaverin'ny tanin'olona teto raha nanao an'izay za eny olona telo sy efatra ihany tegny fa matoa misy io 13 mai io olona frustré leo mbo ananana atsika fa izay koa sy midika ho hararotina hoe miala rakoto miala rabe nisy processus nahalany azy teo misy processus nametrahana azy teo de avelao le processus no hanala azy vatom-bahoaka ny nalasaka teo nahalany azy de avelao vatom-bahoaka ny hanesorana azy zay tiany vahoaka no lany de to de mitenen'ny président André sy mitenen'ny président Marc Ravalomanana aza mety piégevan'olona fa na iza zao de mba nitako hoe afaka milatsaka daholo ianareo fa raha ianareo ny tafiditra fanonganam-panjakana ka tafahonganareo marina ny président hery de ny accord de Cotonou no hanafa ianareo satria ny potrista ny mpanonga-panjakana de tsy mahazo miporter candidature amin'ny élection quelque soit inona ny élection eo tadidizo zay fa misy piège io président Andry sy président Ravalomanana fa raha ohatra ka ny fanovana n'io lala-pifidianan'io no imasoasika de ndao samy hovana na za koa ny mety hilatsaky fa tsy voatery hoe ianareo ihany no hitondra fanovana am'ty firenena ty ka endao io lala-pifidianan'io ny hojerentsika hoe ahoana ny marimaritsy raisana ahoana ny ahafahany rakoto sy rabe milatsaka na raketaka na rasoa fa raha ianareo miditra am'izay fandrika zay ianareo président Andry satria ianareo koa ohatra ny conseiller nareo ohatra ny mitovy am'le raha io ihany conseil ny président mpamitaka io ihany tsy samy mamitaka de samy manao kajikajy sy tsisitsisa fa ny anay zao resaka na tanora te hanova zavatra eto Madagasikara sy afaka ilasaka ianareo ro lahy raha ohatra ka mireusira io fanonganam-panjakana hatao raha tena tafalanareo marina président hery de potrista nareo zany de tratrany accord de Cotonou de aoka kosa sika panohana aza manolo baty mafana intsony ny olona toroasika hevitra sy ny olona tohanatsika zay nge nahoan'ny président hery io hoe mamay be loatra ny hoditra kondrakondro ngeza be ny natao azy ny torahana de ny mahagaga koa de vo manitsaka koa le hoditra kondro de menjera anenenana izy am'izao fotoana zao ary anatra hoan'izay hitondra any aorina namanaly fa izao zavatra mitranga zao mba mihenoa olona ihany henoa ny teknisianina sala aminay zao henoa ny tenin'ny mpanolotsaina sala aminay fa zay mbola sy nanolo baty mafana zay mbola sy nanolotra bibilava na zavatra hafa hahasimbanareo fa io moa zany safidy le izy ary za hoa tsy manenjika ny resy fa anatra zao anatra ho an'ny tsirairay na ianareo mitaritolona io mety sendrasendra ne lasa mpitondra anareo de tadidio ny resaka zao zaka anareo ve ny fanenjena sy ny blocage sy ny salaminanaovanareo le olona mety sy ho zaka le izy ka zay ny tenenako eto am'izao fotoana zao namanaly fa tsy hitatsony reo mizay stab reo milaza ho mpanolotsaina manokana arie misitrika satria matahotra vahoaka matahotra iseho masoandro mitovy amiko zao ny ahy de tsy miova mandrakizay ny ahasoan'ny firenena ny masoako ary za mbola tsy nanolo baty mafana ny olona ny toroako-hevitra mampanolo-tsaina fa asakasaky n'izay mihaino sy zay tsy mihaino fa samy mijinja ny afafiny io na izaho koa de hijinja ny afafiko zay mijinja tadio de mamafy tadio zay mijinja rivitra mamafy rivitra ya somary mahitsitsy sy mamasitsika ihany izay fanehonkevitra teo izay marana ny fiarahana isika ankasitrahanao Paolo manaiky ny vahiny teto amin'ny fandarana sur le point ambava o izay fiteny mahazatra zay ampo ihany koa ny eritreritra am'izay antefany miafatra izay noentinao teo fa de ankasitrahanao toko misaotra besaka to ya de sady mametraka velomanao ihany koa manao veloma mpihainy de manao veloma ny teknisianina sy ny namana mpanolotra de veloma tsika rehetra dia zay sendray no manatsika ny sur le point teto amin'ny télévision Record sy ny Record FM tselina trany fa i Paolo izay fahatsika rehetra no anisan'ny vahiny teto amin'ity fandaharana ity ianao no tena isorana zay nanaiky nanaraka izany hatramin'ny farany mandrapesaka mandrapitafa ho manaraka indray toklasy toko